miarabatsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo famelan-keloka io ndray loha hevitra horesantsika amin'ity video ity ary mariako ty am-piandohana fa video faharoa izy ity fa efa nisy ny video voalohany a natao a ampiroseko anao hijery zay video zay a ahafahanao mamantatra misimisy kokoa mankasitra ity loha hevitra famelan-keloka ity. Inona moa ny atao hoe eloka? Ny eloka dia tsinona fa le fatafitoinana fahatezerana alahelo rahatra anaty a vokatry ny zavatra nataon'ny olona taminao, ary ny hoe mamela dia avy amin'ny teny grika hoe afemi, izay nidikany dia hoe manadi manary a mandefa tsy miazona intsony a misaraka tsy miraharaha na tsy miresaka niny intsony. Dikany hoe famelan-keloka zany dia ny hoe mandefa na manao tsinotsinona ilay zavatra izay nampatezitra anao na hoe ratsy nataon'olona taminao. Eto a dia ianao zany ny viktima, ianao zany nanaovan'olona zavatra tsy nety a, izay le horesantsika eto. Ary rehefa eloka dia mitovy daholo, na nangalatra ray arizato a, na nangalatra ray tapitrisa, na nandaka, na namono olona. Ary ny famelan-keloka tahiana amin'izany dia famelan-keloka iray ihany fa tsisy famelan-keloka samihafa arakaraka ny halehibeny zavatra natao. Horesantsika voalohany ary fa efa nambarako ary tsy hevoko ihany fa hoe ny tsy voatery hiavana amin'ny olona anankiray ianao rehefa mamela eloka. Mety misy tokoa ny olona izay tsy azonao hiavanana intsony satria mety efa maty ilay olona nefa nanao ratsy taminao a, fa tsy maintsy mamela eloka azy ianao a araka izany. Ozy ny tenin'Andriamanitra hoe ataovy izay hiavanana amin'ny olona rehetra raha azo atao, dia ataovy izay hiavanana amin'ny olona rehetra. Ny faharoa dia izao, ny famelan-keloka dia tsy misy fetra, tsisy fetra mihitsy. Tsy mipito fotsiny ozy ny tompo anatin'ny ray andro ianao ny tokony hamela eloka amina zavatra anankiray raha miverimberina iny, fa tokony impitopolo impito, izany hoe isan-tsegondra, dia tokony hamela eloka isika, fiainantsika mihitsy a ny famelan-keloka. Ary tadio koa fa ny mahatsisy fetra azy dia ny hoe io famelan-keloka io zany a tsisy nininina mihitsy azy hoe kena condition apetraka ao hoe za tsy hamela eloka sa tsy raha tsy manantona izy na raha tsy mifony izy na raha tsy miaiky izy. Tsisy an'izany fa ianao dia na manao an'izany izy na tsy manao, mety misy olona manko tsy hanao an'izany mihitsy mandra-pahafantany satria tsy mbola tonga amin'ilay le fahatongavan-tsaina izy, dia tsy azonao tehirizina ao mandra-pahafantana koa ny alahelonao, fa tsy maintsy mamela eloka azy ianao a na inona na inona ataony na inona inona lehibe an'ilay izy, dia tsy maintsy mamela eloka ianao. Ary ny famelan-keloka dia zavatra avy any amin'ny fo fa tsy avoaka ny vava fotsiny, fa Andriamanitra ny tena mandrefy azy, Andriamanitra ny tena mahafantatra hoe avy any am-ponao ve zany sa vokatry ny fanerenan-kolaka sy ny ena mahasolona fotsiny. Ny famelan-keloka dia tsy midika faharesena fa tena fanetretena lehibe dia lehibe eo anatrehan'Andriamanitra. Ary ny famelan-keloka dia tsy midika hoe ekenao zany hoe mety la zavatra nataon'la olona raha mamela eloka ianao, le faratsiny olona dia mijanona ho faratsiana foana ihany, raha namono olona izy a ratsy foana ny namono olona. Fa ny famelan-keloka tsy midika hoe lasa nety la famonoana olona, fa ianao mamela eloka fotsiny amin'ny maha kristiana anao, fa famonoana olona azy a dia afaka an'io ho tsara ny lalana foana ihany koa ilay olona ny amin'iny tsy nety nataona iny. Fa tsy hoe namela eloka koa ianao dia midika an'izay dia hoe samy mialana samy afaka na inona zavatra nataon'la olona eo ao amin'ny atrehan'ny ara-panahy, dia tena izay tokoa. Fa amin'ny maha-olombelona antsika dia misy ny lalàna izay mifehy antsika dia entina amin'ny lalàna araka izay tokony ho izy a ny olona rehetrarehetra amin'izay tsy nety nataony. Ny famelan-keloka dia azonao profona hoe namela eloka tokoa anao rehefa ohatra ka hitanao ilay olona manaraka ka tsapanao hoe tsy nisy tsony lay fahatezerana na lay fahavenirana na lay hoe alahelo be ao anatinao rehefa mahitan'ny olona anao ka matadidy lay zavatra izay nataony taminao. Mety izy fotoana manko mbola ho tsaroanao foana lay izy, fa ny mahatonga hoe tena natarantany anatin'ny fonao tokoa lay izy ka teo anatrehan'Andriamanitra ny namelanao eloka, dia tsy tokony hatezitra anao tsony lay izy, tsy tokony hatezitra anao tsony izy, ary tsy tokony horesahana tsony. Zay lay mahatonga hoe manary mandefa an'lay zavatra nahatezitra fa tsy mihazona azy. Ary ny famelan-keloka ryhavana dia zavatra tena hery manafaka manasitrana, ianao mihitsy ny mahazo tombony amin'ilay izy satria ianao ny naratra, dia ny famelan-keloka ny fanafody manasitrana anao amin'izany. Ilaintsika io, tena ilaintsika io a, ary tena mividy ainantsika izany. Ny famelan-keloka ihany koa dia zavatra sarobidy satria raha tsy mamela eloka isika dia tsy mahazo famelan-keloka avy amin'Andriamanitra ihany koa, foana fotsiny ny fivavahantsika, mivavabavapoana fotsiny isika raha ohatra ka tsy mamela eloka, satria sakana ho an'ny valim-bavaka ny famelan-keloka raha ohatra ka tsy manao isika, raha tsy mamela eloka isika. Ozy ny tenin'Andriamanitra fitsarana tsy misy famindram-po ho an'izay olona tsy mety mamindra fo. Koa dia eto ary ravana ampirosiana antsika rehetrarehetra mba hamela eloka, fa zava-dehibe loatra amin'ny maha kristianina antsika izay famelan-keloka izay.
mety ho zavatra mafiny nataon'olona taminao, fa mba jerevone mba inona koa moa ny ratsy vitanao teo anatrehan'Andriamanitra, kanefa dia navelan'Andriamanitra ny fahotanao. Azafaly fotsiny mandray ny famelan-keloka izay atolotr'Andriamanitra, fa miteza koa mila eloka, fa zava-dehibe izay famelan-keloka izay. Safidy io, safidy izay azonao atao androany, azonao atao zao dia izao, aza mangatakandro. Fa misy tenin'Andriamanitra manao aza atao tratry ny masoandro miletika ny fahatezeranao. Midikan'iny tsy hoe aza atao plus de 24 heures fa raha vao point de 24 heures dia tsy maninona fa raha plus de 24 heures dia fahotana. Tsy izay ny dikany, fa ny dikany hoe aza tehirizina ela le fahatezerina, fa omeo lalana ny fahatezerina ozy ny tenin'Andriamanitra, fa animbanao io, animbanao io fahatezerana io, ary avoay le izy, alefaso le izy. Fa tena zava-dehibe. Matetika isika dia hoe aza mbola tsy vonona, za mbola tsy tia mila eloka, anao mihitsy aloha amin'izao hoany. Fa raha tonga amin'io ny tompo, raha tonga amin'izao ny tompo amin'izao, ianao mbola tena feno amin'ny alahelo izao, dia ho aiza ny afaran'ny fanahinao? Izany hoe mahatonga ny malagasy hira ilay hoe mifankatiavy anitra mbola velonainae. Fa ny maty ane tsy afaka anao an'izany intsony e, tsisy famelan-keloka azonao atao intsony rehefa tapitra ny ray segondra, rehefa aoriana ny fahafatesanao. Fa tara loatra, fa dia n'izao mbola velona izao, raha isotonony hoe fitiavan'Andriamanitra anao izao video izao a, antson'Andriamanitra hoe mifamelahy, mamela eloka. Ary izany ny tena hoe zavatra takian'Andriamanitra mitsikisan'andro san'andro. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe ameo anany io ny anina sahaza ao anay, ary mamela ny eloka hoe taky ny amelanay izay meloka taminay, nataon'Andriamanitra nifanarakarako ireo. Satria ny sakafo dia zavatra ilay tsikisan'andro san'andro ho an'ny nofontsika, fa ny famelan-keloka kosa dia zavatra ilay tsikisan'andro san'andro ho an'ny fanahyntsika. Dia mahere zare avana raha nahasoanao izay video izay a, dia zarao a, ary mbola petsaka ny video hitanao anatin'ity pejy ity a, raha anisema ity pejy ity ianao. Dia samy tain'Andriamanitra amin'ny manaraka indray.